miarabantsika zao marain'izao ifampahiry amin'ny tenin'Andriamanitra anankiray isika dia voasoratra amin'ny Hébreu 10:7 ka hatramin'ny 7:30. Hébreu 10:7 ka hatramin'ny 7:30 vavaky toy izao amin'ny anarana Jesosy. Ary ny oloko marina dia ho velon'ny finoana, fa raha miembotra izy dia tsy sitraky ny fanahiko. Fa isika tsy mba namana izay miembotra ho amin'ny fahaverezana, fa amin'izay mino ho amin'ny famonjena ny fanahy. Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany rekintsika indray androany ifampahirezana. Ny oloko marina dia velon'ny finoana. Nitondra inona tamin'ny fiainako, nitondra inona tamin'ny fiainanao ny atao hoe finoana. Zava-dehibe tokoa izay fanontaniana izay hoe mety hoe miresaka fotsiny hoe nino ary nino izy, fa inona ny ataoko hoe impact an'izany teo amin'ny fiainanao andavanandro mihitsy. Voalohany indrindra ny olona mino dia lasa atao hoe olona marina. Ny olona ny finoana dia nitondra ny olona iray ho anatrehan'Andriamanitra hoe olona marina. Inona ny anton'izany? Romanina 5:5 lazain'i Paoly andininy voalohany any dia milaza hoe efa no hamarinina tamin'ny finoana isika. Izany hoe lasa natao marina isika teo anatrehan'Andriamanitra noho ny finoana. Ohatrany hoe tsara ihany ny idirana lalilalina hoe ahoana moa na marina noho n'izay finoana. Noho ny finoana ny asan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Jesosy Kristy Tompo izany. Izao voalazan'ny tenin'ny soratra masina any amin'ny asan'ny apôstôly 7:30 dia milaza hoe ao aminy, ao amin'i Jesosy izany no anamarinana izay rehetra mino hiala amin'ny fahotana, afaka amin'ny fahotana ozy izy, izay tsy azo no hamarinina tamin'ny lalàn'i Mosesy. Averiko indray mandeha, ao aminy no anamarinana n'izay rehetra mino ho afaka amin'ny heloka rehetra izay tsy azo nanamarinana azy tamin'ny lalàn'i Mosesy. Avy dia natao marina zany tsika noho ny finoana, dia izay tsika natao hoe olo marina eo anatrehan'Andriamanitra. Mety olona mpanotana diso ihany ianao anatrehan'ny manodidina, fa eo anatrehan'Andriamanitra ianao zany dia ianao io natao hoe olo marina. Tadidio izay tenin'izay hoe olo marina ianao zany aloha androany. Olo marina ianao tadidio izay olona marina ianao. Faharoa, ny finoana dia nahatonga antsika ho lasa zanak'Andriamanitra. Ozy izy Paoly any amin'ny Galatiana 5:5 any, ianareo rehetra dia zanak'Andriamanitra noho ny finoana ny Jesosy Kristy Tompo. Lasa d'office hoe zanak'Andriamanitra ihany koa tsika eo anatrehan'Andriamanitra noho n'le finoantsika any Jesosy Kristy Tompo. Zay tokoa isika satria 1 Jean 3:1 dia milaza hoe endrezany itson'Andriamanitra tsika hoe zanany ary tena izany marina isika. Confirme zany fa tena hoe zanak'Andriamanitra ianao. Zay anarana roa zay tiako tadidinao hoe marina dia zanaka. Lasa zanaka ny eo ambony zany tsika no lasa olo marina tsika eo anatrehan'Andriamanitra. Dia farany inona natonga dia inona koa ny avantage tsika? Lasa mpandovan'Andriamanitra izasy ianao. Izao voalazan'ny Romanina 4:5 hoe ny finoana no nandovana, ny finoana no nandovana. Izany hoe zasy ianao lasa mandova noho ny finoana. Ozy izy Paoly any amin'ny Romanina 8:17 any dia milaza hoe mpiray lova amin'ny Kristy izasy ianao no mpandova n'Andriamanitra raintsika. Mpandova an'Andriamanitra raintsika. Zay zavatra dia tsara ho tadidiana mihitsy hoe aiza ny zasy ianao olo marina no sady zanak'Andriamanitra no mpandova. Andao amin'izay ary tsika hijery ny antony tena teny hoe marina sy ny zanaka.
zao voalazany davida satria tsika mandalo ady tsy am'izao fotoana zao mandalo zavatra sarotra ny firenena rehetra mandalo karazana krizy mandalo karazana ao anatin'ny tena hoe korotana dia lasa misy ny atao hoe chômage misy ny atao hoe tsy fisimbola tsy fihinanana de etsika de teny am'izay hoe efa tsy zay tsony zany am'izao fotoana zao fa ny zavatra tsara tadidinao de ty salamo fa 7:30 salamo 37:25 de zao nytenen'ny davida hoe efa mba tanora ihany aho kanefa efa antitra ankehitriny tsy mbola hita kosa izy ny marina ka nafoy ary ny zanany ka angataka anina averiko indreo mandeha efa mba tanora ihany aho fa efa antitra ankehitriny fa tsy mbola hitako izay marina ka nafoy ary zanany ka angatakanina azonao hoe zany ten'andriamanitra zany raha ohatra izasenao hoe nantson'andriamanitra hoe marina satria no amarininy ary satria zasenao ihany ko ny antson'andriamanitra hoe zanany de tetena aminao androany hoe raha mino an'izany ten'andriamanitra zany ianao a dia hitanao ny vokany hitanao ny asan'andriamanitra satria manamarina ny teniny foana io andriamanitra raintsika io manamarina ny teniny eo amin'ny fiainatsika ho an'izay rehetra mandray asanao raha matsara no any amin'ny lioka ataoko voalohany 45 angamba izay de miteny hoe sambatra ianao zay mino izy izy ny tenina ampitondraina fa efan'andriamanitra aminy zany zany hoe androany ianao nary an'izay tenin'andriamanitra hoe tsy mba nisy a marina ka nafoy ary tsy mba nisy na zanany ka nangatakanina zay fitenin'andriamanitra foy zay no hoetiko ampahirezana anao androany mahereza daholy tena hoe ten'andriamanitra ny fikiry fa aza mifikitra aman'olona aza mifikitra amina zavatra zao tontolo zao antenainao hoe mety hitondra solution amin'ny fiainanao fa ten'andriamanitra tena hoe ten'andriamanitra fikiro ary inoy de hitanao zany voninahitr'andriamanitra eo amin'ny fiainanao zany mahereza daholy dia mampamaniky daholy indray voninahitra an'andriamanitra irery anao antsika kosa ny fiadanany amen.